Dia manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Dia mbola ny alizay malefaka sy tsy marin-toerana hatrany no mandrafitra ny toetr'andro manerana ny Nosy ary ahitana andian-drahona somary mitsitokotoko amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny. Tahaka izay koa ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Araka izany dia toa izao manaraka izao ny toetr'andro no tombantombanana ao amin'ny rahampitso fahadimy ny volana desambra 2015. Ho lalovan-drahona avokoa ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Hanorana tandrifin-drahona malefaka ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoan-tany tahaka izay koa ny faritanin'i Mahajanga teo aloha. Fa hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny faritra sisa ary ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny faritr'i Taolagnaro any. Mbola hitohy hatrany ho mafy ny rivotra any Taolagnaro amin'ny rahampitso tolakandro ary hipoitra indray ny orana tandrifin-drahona malefaka. Mety ho arahan-kotroka saika manerana ny Nosy fa hiseho izany ny alina aty amin'ny faritanin'Antananarivo teo aloha. Hanorana malefaka kosa ny faritra Sava sy Analanjirofo. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny faritra Atsimo Atsinanana sy any amin'ny faritra Atsimo Andrefana ary any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara any. Ny maripana voatombantombana ho amin'ny rahampitso dia tsy dia nisy fihetsehany firy indray raha noharina tamin'ny androany. Araka izao tarehimarika hitantsika amin'ny sary izao dia 18 na 19 degre ny maripana voatombantombana aty amin'ny faritry ny atitany ary any amin'ny morontsiraka kosa 22 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia tsy dia nisy fihetsehana firy ihany koa ny maripana voatombantombana. 34 degre ny maripana any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara, 35 degre ny any amin'ny Maevatanàna ary ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa teo aloha manodidina ny 27 na 29 degre celsius. Raha mikasa hivoaka ivelan'i Gasikara indray ianao any ireo tanàn-dehibe vitsivitsy dia fantaro ary fa ho lalovan-drahona indray ho amin'ny rahampitso any Milan sy Paris any. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Johannesburg, Norambaratra, Nairobi sy Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina antsika dia toy izao manaraka izao, Anorana tandrifin-drahona any Port-Louis, ho lalovan-drahona any Saint-Denis, Anorambaratra faritr'i Seychelles sy Comores. Dia mirary anao hanao faran'ny herinandro finaritra izay ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.